Mahita aloha e. Mahita. Mandeha tsara daholo ny asa fa zavatra efa routine ilay dia tsy dia misy olana fa ilay dossier Stanislas fotsiny izao no misy olana kely dia somary taraiky tsika amin'ilay izy. Zay indray elah. Olana routine routine nefa tsy vita koa. Dia inona no dikan'izany? Dossier Stanislas izao efa tamin'ny firy volana namena an'io ary ilay dossier ambiny efa vita. Ary iny ilay routine dia mandeha ho azy vita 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 ho azy. Zay vita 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 ho azy foana zavatra ataontsika. Zao no teneniko anah an! Fa ity société satria ny anah vita vita ho azy. Vita vita ho azy foana ny anah. Zao dossier Stanislas tsy vita anah, zay routine vita vita ho azy. Ka zao. Tena tampoka be le rano vaovao zany, tena nanapaka lalan-drà mihitsy angamba ny tadiavinao. Je la mets Zavatra hoe tena dossier anah tsy vitako iny ny afera midina eo fa ity société an midina afakampitso aho voaroaka elah androany. Tena raha mba fantatrao moa ny volan'olona mbola aty amiko ry sefo ka tena nigadra nampigadra anah mihitsy zany no tena ho tadiavinao e! Ary ary za ary za zany ahoana amzany? Société ve faillite fa tsy tsy elah re e? Eny ary e! Fa mba misy fanontaniana kely. Mbola misy fanontaniana kely. Oui, inona indray zany? Mety azoko daholo ihany ve zany ny prime amin'ity taona ity sa ahoana? Aza mampiomehy lesy ianao ambony. Prime ahoana nefa tsisy zavatra nataon'lah inona ny prime azon'lah eo? Tsisy fiara fa io. Efa hoe mody ialahy androany point barre. Dia tena vita zany ny momba azy. Samy azy samy azy. Vita momba antsika fa tsy ialahy ireny. Ao? Eny ary. Ameko anao ny farankarama rehetra rehetra dia zay. Ok? Solafaka tokoa ny olana izay vaovao tampoka izay, izay tena namparary ny fony. Tena miasa mihitsy izany ny saiko. Ilay nisisika tram tamin'ny maraina rehefa tantara be no mihitsy izany an. Tena ohatran'ny tsisy atao mihitsy rangahy ilay olona. Sady ny andro koa ity mamay. Sady ny andro koa ity mangatsiaka be. Zay mihitsy le tsy tiako efa mantsy. Ary aleo mihitsy aloha tena hitady le mafanafana kely hanalana izany sorisory rehetra izany fa tena tsy lasa intsony ity fiainana ity. Tena kivy tokoa i Ndolo, tsy hitany izay ho atao, ka indro izy nihaona tamin'ny zanany kely ramatoa izay faly ery nahita azy. Salut papa, aiza ny goûter? Tena tsy nahatonga goûter lesy dada mivava le mivarina mpangoro moa fa nainona. Rahampitso va hividianana sandwich? Fahavina be za tsy tia an'izany aho fa ahoana e? Tena zao lesy tena voaroaka tany am-piasana e dia tsisy asa intsony, tsy nisy ny vola moa, ny saina koa mantsy dia adino tanteraka ny mitondra goûter ho an'lah. Sady le bisikileta zao amin'ny anniversaire an'i Lala mety tsy ho voavidy an, dia mba miandry kely aloha izany ialahy fa tsisy mihitsy ny vola. Za za tsy miraharaha za zay tsy maintsy ho azo bisikileta amin'ny anniversaire zay andeha lazako amin'i neny fa zay zay foana eto zao zay. Aza miteny an'ireny an'izany aloha ialahy fa tena vao mainka mitombo zato eo koa ny problème raha renao izany. Tsy raharaha zay, veloma. Nalahelo tokoa ny volom-bola noho ny tsy fankasitrahan'ny zanany azy, ary tonga tokoa ilay vadiny, mbola nampitrotraka an'ilay tantara ihany. Aiza no ataonao eo? Vao amin'ny firy izao no tonga sahady ianao? Mba naka congé. kely. Ilay congé? Oh, rehefa eo ianao dia appliquer fa tena be dia be raha ohatra ianao. Ny facture ny trano, ny loyer tsy maintsy aloa androany. Dia tadidio fa ny électricité koa efa misy 3 volana angamba izay mila aloa izao dia izao. Dia aza adino an, le tômôbile ao an, le tômôbile feno fiasana tsy mandeha intsony fa mila atao révision. Amboary tsara an! Zay aloha fa eo ianao fa maika be an! Tapi-dalan-kaleha tokoa i Mbola. Tena mbola maro ny andraikitra nomen'ny vadiny azy na dia na dia efa voaroaka aza izy. Ka dia voamehiny izy hiasa saina. Inona indray ary re ity olana mbola miampy ampy tsisy farany ity? Tena ho tanteraka ihany ny fanahiako raha tena zao no mitohy. Ny tena higadra, ny zaza ho alain'ny service social, i madama moa aiza ny alehany fa dia SDF no hiafarany. Rehefa mahita hevitra mety ahitana vola e. Maninona moa raha amidy any amin'ny Le Bon Coin any daholo ireto fatin-korontana ato an-trano ireto? Na ity Twingo kely ity koa ary alehako any fa tsy tsinemo vao mety vita ny hofantrano amin'ity taona ity, amin'ity volana ity. Nefa zany ihany fa aiza intsony aho nahita vola zany amin'ny manaraka. Manana mafy ny banky raha mba hanome frais anah intsony. Teo am-pikarohana ny entana notadiavina hovarotana amin'ny Le Bon Coin i Mbola dia nahita Baiboly efa nipirina efa elaela tao ka dia nosokafana izy io. Vao nosokafan'i Mbola ilay Baiboly dia nitohy tao amin'ny Matio toko fahenina andininy faha-31 no nipoitra taminy manao hoe, Dia aza manahy ianareo ka manao hoe, Inona no hohaninay? na Inona no hosotroinay? na Inona no hotafianay? Fa izany rehetra izany dia katsahin'ny jentilisa fatratra, fa fantatry ny Rainareo izay any an-danitra fa tokony ho anareo izany rehetra izany. Fa katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany, dia hanampy ho anareo izany rehetra izany. Ary amin'izany dia aza manahy ny amin'ny ampitso ianareo, fa ny ampitso hanahy ny azy. Ampy ho anareo ny ratsy miseho, azafady, ampy ho an'ny andro ny ratsy miseho ao aminy. Amen. Tena miteny amiko ve ianao Andriamanitra? Ary ity mihitsy ilay nampianarin'ny Pasteur Papa tamin'ny katete taloha ireny an! Ary izaho koa ohatran'ny mbola nahatsiaro sambatra ihany tamin'ireny nefa tsy hitako hoe inona no mba fanahiny. Tena mbola nafana marina ny foko tamin'ireny tamin'ny fanompoana ny Tompo. Na ny fiainako aza ohatran'ny nandeha ho azy teny foana. Fa raha mba lasa metimety kely ny fiainako dia lasa natoky tena loatra aho ka manadino tsikelikely an'Andriamanitra. Tena mifona re aho Andriamanitra ô. Mifona aho raha nanadino Anao. Ary natoky ny fahaizako sy ny hafa fa tsy natoky Anao voalohany indrindra. Sady mbola sahy koa ny nandainga tamin'ny vadiko tamin'ilay Nisy fotoana. Noho izany dia vonona ihany i Mbola hiteny vaovao amin'ny vadiny ka dia niantso an'izy telo mianaka izy. Ry izy telo mianaka e! Avia aloha aty fa tena misy vaovao mahafaly be mihitsy Na izany ary aloha ry malalako dia tonoy ihany ny fonao fa sao dia faly loatra eo ianao. Inona no tokony hahafaly? Izao izany e, fa ito le orinasa niasako an, dia dia tsy nisy asa intsony aho izany nanomboka ilay tamin'ny talata iny fa tsy hoe congé akory. Fa ity ilay vaovao tena tena mahafinaritra. Raha nisavasava ny entana aho izany hoe amidy amin'ilay bon coin tao anaty cave tao dia Nahita an'ilay baiboly efa tsy hitantsika efa ela be mihitsy aho dia reradreraka aho dia Nahita asa tao ve Dan? Ka hoe reraka aho izy dia mba matimaty ilay izy dia dia tena nampahery be an'ahy ilay teny novakiko tao. Ange mba vakiko aminareo hoe Ilay izy ao amin'ny Matio toko fahenina andininy faha-31. Dia aza manahy ianareo ka manao hoe, Inona no hohaninay, na inona no hosotroinay, na inona no hotafianay, fa izany rehetra izany dia katsahin'ny jentilisa fatratra, fa fantatry ny Rainareo izay any an-danitra fa tokony ho anareo izany rehetra izany. Fankatsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy anareo izany rehetra izany. Ary amin'izany dia ary amin'izany dia aza manahy ny amin'ny ampitso ianareo fa ny ampitso hanahy ny azy. Ampy ho an'ny andro ny ratsy miseho aminy. Tsy mahafaly be ve izany vaovao izany? Mampisy fanantenana ihany aloha izy raha amin'izao situation izao. Sady mahazo goûter no sao. Ary aleo mihitsy aloha tsika hiaraka hivavaka e. Inona koa raha ty? Ry Tompo Andriamanitray ô, midera, mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao izahay fa miarahaba fa tsara Ianao sady mpanao ny tsara. Misaotra Anao izahay satria Andriamanitra velona Ianao ary tia anay ka mampahery anay amin'ny alalan'ny Teninao. Tsapanay tokoa Tompo fa tsy nahatanteraka izany Teninao izany izahay. Tsy nahatoky Anao izahay, ka dia mifona aminao izahay ankehitriny. Mamindrà fo aminay. Raha milaza Ianao fa tsy tokony hanahy izahay eo amin'ny fiainanay, dia hotazoninay amin'izany Teninao izany koa Ianao. Ary manomboka androany dia manavao ny fanoloran-tenanay izahay. Fa izaho sy ny ankohonako dia hanompo Anao sy hahatoky Anao. Tompo izay Tompo ny enta-mavesatra rehetra eo Aminao, ary omeo anay ny fitsaharana. Ampitomboy koa ny finoanay, finoanay Anao mba tsy hanahinay intsony. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy mahavonjy. Manaova izany vavaka izany. Amen. Nahazo hery tokoa izy telo mianaka noho izany teny izany. Aza manahy ry bozy kely fa tsy maintsy misotro ronono ihany izany. Fotoana kelikely taorian'ny nametrahan'izy efa-mianaka ny fiainan'izy ireo teo am-pelatanan'Andriamanitra dia nahazo antso i Mbola. Allo lesy Mathieu a! Inona ny vaovao an'lah elaela izy izany? Allo! Ah, faly miarahaba anao Mbola a! Ah. Tena elaela mihitsy ianao tsy henoheno an! Hitanao fa sahirana amin'ny asa dia tsy dia manam-potoana hiantsoana ny namana e! Hay! Ah, tsy izany fa mety efa fantafantatrao ihany angamba ny antony iantsoako anao e! Tena vao niantso mihitsy ianao dia efa fantatro hoe mitaky amin'ilay trosa indray ianao izay. Eka, ka izay mihitsy. Dia manahoana, mety possible ve izany amin'ity volana ity ianao no mandoa an'ilay izy? Tena tsy ho possible mihitsy ny handoavako an'izay satria tena hitanao tena vao tamin'ny talata teo aho no tena voaroaka tany am-piasana dia Ny hofantrano atsy tsy voaloa ny problème isan-karazany mbola maro koa mbola andehanana ny vola dia tena miala tsiny rangaha fa tena tsy ho averina amin'ny faran'ny volana le 500 euros anao iny. Oay. Malahelo anao aho zany ranama. Fa dia tsisy asa zany ianao amin'izao? Tsy miasa aloha fa ato an-trano ato mba manampy an'ilay madama manasa vilia sy manadio trano. Hay, tena mahagaga izany asan'Andriamanitra izany fa izao manko, ajanony ny asa sy ny dianao fa misy misy asa aty amiko, misy zavatra tena ilaiko olona maika, sao dia afaka manao izay ianao? Tena misy ohatr'izany indray ve? Hay, tena avotra izany ny fiainako. Tena misaotra anao koa fa tena mila olona mihitsy aho amin'izao fotoana izao hanampy ahy amin'ny asako fa dia matoky anao aho izany. Aiza, tena tena misaotra, tena misaotra fa tsy hita intsony ity izay ambara fa. Fa zao anefa le le ahatongavako any aminao mihitsy koa anie zao ny olana fa le le twingo kely eo efa tena tsy hita intsony izay hamelomana azy. Sao dia mba afaka alainao kely aty aho maraina ohatra. Hay, raha izany dia aleo fa andefanana taxi any ianao dia rehefa tonga aty izany dia aloha ny vola. Tena tena misaotra rangahy. Fa tena mahery anie Andriamanitra fa tena mamaly vavaka tokoa. Vita tompoko.